Salamo 8. Fiantsonan'Andriamanitra anafaka ny olony sy anameloka ny ratsy fanahy. Ianao no antsoko Jehovah o, ry vato lampoko, aza manitsy tadiny amiko, fandrao raha mangina amiko ianao, dia ho tahak'izay midina any an-davaka. Mihaino ny feon'ny fifonako raha mitaraina aminao aho. Raha manandratra ny tanako amin'ny fitoeranao masina indrindra, aza tao indray manakipaka amin'ny ratsy fanahy sy ny mpanao meloka, fa reny dia milaza fihavanana amin'ny namany, kanjo ratsy no ampony. Manome zazy araka ny asany sy ny faharatsiany ataony. Eny, manome zazy araka ny vitany tanany, valio izy arak'izay endrehany, fa tsy mihevitra ny asan'i Jehovah na ny vitany tanany izy. Dia oravan'i Jehovah izy, fa tsy ahoriny, isaorana ny Jehovah, fa efa niaino ny feon'ny fifonako izy. Jehovah no heriko sy apingako, izy no nitokiany ny foko ka voavonjy aho. Dia mifalo ny foko ka ny hirako no hiderako azy. Jehovah no heriny, ary izy no ferovana mafy amonjena ny voaosiny. Vonjeo ny olonao, ary taio ny lovanao, andraso izy ka tezao mandrakizay.